Ni jouterie Santia, ni vite flamine, Manuel Chano, ni logité. Sara Kukun Pouzin, ma tive na Sara Kukun Fonsin Taratasin. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Hivina, spaghetti vita amin'ny totom-barimbazaha natoraly, nofantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Hivina, eto ampijerena logité. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatompoka ary tonga soa indray eto anatin'ny fotoanany fampalalam-bavao amin'izao takariva ny sabotsy fa efatra ny volana aogostra izao ireto ny lohateny arantsika. Tany vangaindrano ny filoham-pirenena eradianary mampianina ny zo malaza teo amin'ny tokana sy nanolotra fotodrafitrasa maro fotodrafitrasa izay noraisin'ireo mponina tamin'ny kafaliana ihany koa. Raha ny salany safarany tafiakatra telo ireo maty ary enina mbola mitsabo teny eny amin'ny hôpitaly Moramanga taoriny lozam-pifamovozana andalam-binitra angaomaly tany andekaleka. Ny fanaraka ny UCTU sy ny mpiaronzo ny mpanjifa fa samy anahoetsika hitakiana izay hampienana ny vidintsolika izy ireo lany amin'ny solika ny 17 ny volamiditra isan'andro amin'ny fiara fitateram-bahoaka hoy ny fanazavan'ny filoha-lefitry ny UCTU. Miaravanao tonga soa ato anatin'ny fampalam-bavao ny drominina amin'izao takariva izao ary dia manasa anao ihany koa hijery izany hatra amin'ny farany. Manaraka ny pazapa isika aorin'ity vaovao ity noho izany dia iroso ny fanamperana ny fandarana zany hoe alohalohan'ny fotoana isika no mamarana ny logité amin'ity takariva ity ny ao anatin'ny tapany faharoa arak'izany no anarantsika ny ho ianao sy ny zanam-pandarana insolite. Izao aloha dia hiara-nolotra aminao ny actus ny laune ny tenako sy Rindra Tahiry. Le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni loukoum ni vauvau, miarakam ni Orlac. Mbola akony dia ny filoham-pirenena tany amin'ny faritra Vatovavafitovinany no arantsika. Tany vangaindrano ny filoham-pirenena eradianara mampianina ny zoma lasa teo mitokana sy nanolotra fotodrafitrasa maro tahaka ny trano fitsarana ny toeram-pandidiana ny tompiantsona ny taxi brosy ho an'ny vahoaka ny tena ny fotodrafitrasa izay noraisin'ireo mponina tany antoerana tamin'ny kafaliana ihany koa nanentana ny vahoaka ny tenany mba tsy ho voarebireby ny mpanakorotana sy ny fampanantenana izay tsy ho tanteraka mamintina izany amintsika Jerry Edouard eo amin'ny sarin'ny dolo. Ny tokana fotodrafitrasa maro sy nanolotra izany ho an'ny vahoaka ny vangaindrano no tena antondian'ny filoham-pirenena teto amin'ity distrikta ity saingy fotoana ny aonana mivantana tamin'ny mponina ihany koa izany. Isan'ireo fotodrafitrasa notokanana ny toeram-pandidiana tao amin'ny CHRD 2 nilaza ho afa-pahasahiranana tanteraka ny mponina teto an-toerana. Toeram-pandidiana ary fomba raha ny fitaovana napetraka tao amin'ny hôpitaly miaraka amin'ny fitaovana fanaovana ekografia sy ny maro hafa. Nitohy tamin'ny fitokanana ny trano fitsarana ny fotoana. Trano amin'ny endriny vaovao tanteraka ary ho atao modely ny fitsarana nanao antsoavy rahateo ny filofa tokony hajaina ny lalàna ny lalàm-panorenana ary ny sotoavina malagasy mba tsy hiverena ny fitsaram-bahoaka. Fotodrafitrasa fototra no natolotra ny vahoaka, fotodrafitrasa mafy, moderna ary mitsinjo lavitra. Toby fiantsonan'ny taxi brosy izay mampitohy an'ny vangaindrano sy Antananarivo, Toliara, Fianarantsoa, Tomasina ary Taolagniaro no notokanana.
tamin'ny zavatra izany no mbola nanatsidika ny filoham-pirenena nandritra ny fandraisam-pitenena na nataony ny hanamboarana ny lalam-pirenena faharoa ambin'ny folo A mamitohy an'i Vangaindrano sy Fort Dauphin. Androany manao fanamby anao ny filoham-pirenena fanamboatra ny lalana eto amin'ny tanàna anaraka filoham-pirenena. Tsy mila baka intsony mempitandreo renirano folo reo fa dia ho zare tsy maintsy tetezana no atao amireo zay mampiakatra ny vidiny tsy maintsy vitatsika zare tokonaresokoka. Eo amin'ny lafin'ny politika kosa efa nampitsidika sahady ny mety ho firotsahany ho fidinany na tsy ny teny nataon'ny filoha miandrandra ny filatsahany mafirateo raha ny vahoaka nanotrina azy tao Vangaindrano. Manana lakile isika zay amoatsika ny varavaran'ny fampatsoana aty amintsika io lakile io, tadiavi ny afalainy lakile io, tsy raintsika azy io lakile io fanatasantsika tompoatsika gafy etsika fantsoana ny firenena. Ka izao le lakile lehibe no aty amiko fa le lakile madinidinitra any aminao, any aminao lakile madinidinitra ampatsoantsika ny firenena hitondratsika izay tena ampatsoana ny firenena. Ankoatra ireo fotodrafitrasa fototra natolotra ny vahoaka androany efa nisy ihany koa ireo efa vita rehefa ampiasaina amin'izao fotoana izao. Nisehatry ny fambolena misy 20 ny tohatra nanamboarina ka afaka manondraka tanimboly 1,000 hektara mahery ka vahoaka 500 isa no misitraka izany. Ankoatr'izay nanolotra masomboly 10 tonna, vary 4,000 tonna, vomanga 10 tonna, saonjo 7,000 fototra ary tsaramaso ho an'ny mponin'ny Vangaindrano ny fitondram-panjakana. Nanolotra zanaka koa miisa 5,000 isa ny filoha ary nanome omby 4 ihany koa. Nampanantena ihany koa ny filoha fa omena moto tsirairay avy ireo be ny tanàna miisa 130 ao Vangaindrano. Izay no mikasika niny dia ny filoha tany amin'ny faritra vadiva fitonana iny tao Vangaindrano raha ny marimarina kokoa fa miditra amin'ny dingana anatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena i Madagasikara amin'izao volana aogositra izao. Ambarany filoham-pirenena eran-janaramampianina tao anatin'ny fitombita larana fahenina ambienimpolo fa zava-dehibe eo amin'ny fiainam-pirenena ny fiatrehana izay fifidianana izay no mafisy ny fahalalana iray hahafahan'ny firenena mivoaka ao anatin'ny krizy ihany koa izany. Finaritra tokoa ny tenako mitafa mivantana aminareo amin'ny alalan'ny fitombita miraba ny vahoaka malagasy rehetra. Anisan'ny fanamby napetraky ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ny hahafahan'ny firenena miroso amin'ny fifidianana. Miditra amin'ny dingana ny tanterahana izany indrindra i Madagasikara amin'ny 7 Novambra izao izay anatanterahana ny fiodinana voalohany raha toka amin'ny 15 Desambra ny fiodinana faharoa. Aoka tsy ho laniana intsony amin'ny fanakianana sy ny kajy maloto ara-politika ny fotoana. Zava-dehibe eo amin'ny fiainam-pirenena ny fifidianana satria anehoany ny vahoaka malagasy ny tena safidiny. Isin'ny fifampitokisana sy ampisava ny ayay rehetra aza dia nosokafan'ny governemanta andraisana ny antoko politika samihafa anjara ka dia antoka izany a ao anatin'ny governemanta mba ametrahana fifidianana zay atokisan'ny rehetra. Ny antsotrany ireo mpanao politika kosa ny filoham-pirenena mba hotony hiatrika ny fifidianana. Ampamendrehana no tokony hijoroan'ireo mpanao politika hiatrika ny vahoaka fa tsy amin'ny fomba amampanao mahazatra hatramin'izay, tsy amin'ny fampiororona na amin'ny fihetsika na amin'ny teny na amin'ny ainao manjery na amin'ny fampanantenana poakaty ihany koa. Iaraha mahita ny fampiteny ny firenena
noho ny tsikombakomba ratsy nataon'ny mpanao politika hatramin'izay. Ny tenako dia mijoro hatrany noho ny fahatsapana, ny fahavoazana mahazo ny firenena sy ny vahoaka nandritra ny ampolo taonany maro. Firenena andalam-paharavana no nareny narerantsika manarina ary mbola tohizantsika izany. Efa marina zava-bita ny fitondram-panjakana ho iatran'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina tao anatin'ny fitombita. Anisan'izany hoe izy raha tsy ahivina ireo fotodrafitra sagoavana notokanana tao ao. Manampory firahateo izany fa efa tafiditra ao anatin'ny fisandratan'i Madagasikara. Tsy etantoerana ihany fa hatrany velany no anaovantsika izany ezaka maro samihafa izany. Faranteo izao dia anisan'ireo notsangaina manokana ny tenako anatrika ny fivoriana ny ran'ireo firenena mivondrona eo anivon'ny BRICS. Mariky ny fatokisana izany mametraka ny Madagasikara ho anisan'ireo firenena miroso amin'ny fisandratana. Ilazaoko amintsika izany fa manana toerana tsara eo amin'ny sehatra resa-pirenena i Madagasikara ankehitriny. Marina fa efa nisokatra tamin'ny herinandro iny ny fametrahana ireo antota taratasy filatsahako vidiana. Izay nidinidinika androany ko dia manantena ny eona aminareo amin'ny fotoanantsika manaraka indray dia mametraka ny mandram-piona tompoko. Fa mandidina an'izay fifidianan'izay ary dia ny ampiray indray ny nirotsaka hovidiana ho filoham-pirenena. Manonona anatitra ny antotaratasy hakandida Andravelona Rivo Jean teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ry Zazara mandimby arson sy Tata Ambroise Jean Ravelona Rivo izay Prime Ministra teo aloha dia narotsaky ny antoko izay atao hoe antokom-bahoaka tsy nisy fanambarana navalandresaka ho an'ny mpanao gazety taorian' izay satria efa noraran'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana tsy azo anaovana izany. Antokotanin'ny lapan'ny HCC any Ambota Rozanzao no efa nanatitra ny antotataratasy hakandida ho filoham-pirenena azy ireo hatramin'izay ny sokafany nanomboka ny voalohany volana aogositra lasa teo. Anaraka dokam-barotra isika ary verineto afaka fotoana afaka fahefan'izao hanohy ny fotoana isika hijery ny toyny anaraka ny toyny moa izany amin'n'ilay lozan'ny famavoizana aniseho tany andekaleka raha ny sala nisy safantatra mantso dia tafiakatra telo ireo maty ary enina mbola mitsapitena eny amin'ny hôpitaly Moramanga taoriny ny lozan'ny famavoizana izay nitranga ho maliny. Nidina tany an-toerana tamin'ny alalan'ny fitondram-panjakana naneho ny fiaramiorona tamin'ireo fianakaviana namohihavana ny lehiben'ny governemanta niaraka tamin'ireo delegasiona izay notariny ihany koa handray an-tanana ny fikarakarana ny fitsaboana araka izany fitondram-panjakana raraka ny fanambarana antsoratra nataon'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Fitateram-bahoaka raha nambarany UCTU. Mifanaraka araka izany ny UCTU sy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa fa samy anao hetsika hitakiana izay fampianana ny vidintsolika izay izy ireo samy natomboka androany izany ary samy nanana ny fomba nanivony izay fitakiana izay na ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa na ireo avy eo anivon'ny UCTU ihany koa araka ny vaovao izay nangony miaro soa Rojoravaka Adolphe Rakotiniainy. Fitakiana iraisan'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa sy ny mpitatitra ny ampidinana ny vidintsolika ho an'ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa teto anoloan'ny garan'ny Sorano no nanaovan'izy ireo hetsika fanairana ny tompona andraikim-panjakana androany maraina. Tsy mijanona amin'ny hetsika ankalamanjana ohatr'izao fotsiny anefa fa misy ihany koa ny sosokevitra atolotr'izy ireo atongavana amin'izay fidina ny vidintsolika izay. Misy izany teknisianina anakiroa samihafa samy mahita vahaolana daholy a amin'ny amanany olana momba an'io resaka vidin'ny solika io ho 5 sy 2 ariary na 2 ariary. Faneho an-kevitra isan'andro amin'ny alalan'ny taratasy mipetaka amin'ny bus toy izao kosa no entin'ny UCTU anehoana izay fitakiana ny fampidinana ny vidin-tsolika izay. 7% ny vola miditra aminay isan'andro a lasan'ny solika daholo. 30% zany sisa ny ambony anenjehanay ny
etra panjakana, ny assurance, ny entretien, ny pneumatique, karamampiasa, loha tsy teny tombom-barotra tsony. Na izany aza, tsy ny hevitra ny ampiakatra ny saran-dalana, na ampiato ny asa ny atreto, ny fiara-pitatitra hoy ny filoha-lefitry ny UCTU, fanapa-kevitra izay noraisin'izy ireo manokana ho fitsinjovana ny vahoaka. Iresaka ny tontolo ny fiompiana sy ny fambolena isika. Maitso i Madagasikara teo aloha ary dia nanan-karena zava-boary sy tontolo iainana maitso mavana ihany koa isika raha ny hatramin'izay zava-maitso izay natao fanafody ihany koa ny aringana nefa izany noho ny doro-tanety sy ny tavy ary ny avery ihany koa mazava ho azy ireo zava-maniry azo ampiasaina ho atao fanafody hanasitranana ireo ho mila renina izany rarak'ity fanadihadiana izay nataony andrarana Andriamasy Doda Rajarinjato ity. Ireo zava-maniry hita etsero eto Madagasikara dia azo atao sy efa nataondreo taolo fanafody hatr'izay fa isika taranaka taty aoriana no tsy nalala izany ka nanimba sy nandoro azy ireny raraka nambarany ity ramatoa iray mpikaroka mbo ireo zava-maniry atao fanafody ity. Maro karazana izy ireny. Kinana zao a manirinery fahatany eny fantatra amin'ny anarana hoe tanatana manga dia iny le ampiasain'ny vazaha amin'ny anarana hoe risin. Dia any an-dafy izy ny vidina nefa neto izy ary be dia be maniry eraky ny tanety dia ariana fotsiny dia tapahana fotsiny. Baobaba azo atao menaka, azo atao poudre, azo hohanina dia azo ahositra, fanalana maratra, fanalana mangidity, rehefa maina be ny hoditra dia iny no ahositra. Izany hoe mamelona ny hoditra izy izany. Tsy atao fantany nefa fa ilana fikaroana sy fandaliana nefa madinina ny zava-maniry ireny ho fanafody. Fikamanana maherinempolo izay mifofotra amin'izany no nivondrona amoaka raha mpanafody avy amin'ny zava-maniry. Provena amin'ny analizy aloha ilay izy hoe tena azo ampiasaina tokoa ve dia tsisy inona no tsara ampiasana azy hoe olona ohatrany ahoana ohatrany hoe misy ampiasain'olona manana tension ve. Manohana hatrany ireo kooperativa sy fikamanana eny ambany vohitra raha teo ny orinasa iray izay mpamatsizika sy lolaharana amin'ny fikaroham-baolana ho andreo tantsaha. De fitazavana tsena ho an'zareo nahita toerana ny ivelana matetika maky ny tantsaha mamokatra fa le hoe tena tsy tafavoaka misy zareo amin'le hoe fitazavana le tsena sahirana be le olona any ambanivohitra ary farany ngama dia ny hoe fiarovana ny zo amin'izay a ho an'ny tantsaha ho an'ny tontolo ambanivohitra. Tsy vita mikaroka sy mamorona ireo rampanafody na ho ile esensiela ihany ity fondronanareo fikambanam-pikaroka ity fa mokatra bolabolana voanjava-maniry anatina tamanga sy sezika toy izao mba ho famirenana any Madagasikara ho maintso indray azo finambo sy azo lehibe no vokarin'izy ireo amin'izany. Fa vonona ny sary izay mitondra ny fanampanazavana sy ny vokatra farany ny lozam-pifamoivoizana tany Andekaleka ho arahantsika izany. Lamasika iray avy any Tomasina hiazo any Moramanga ity ny arandoza ho maly tao Andekaleka ity Ratsaivina. Nitondra mpandeha io zotro io tamin'izany. Raha nisalanisa farany nivoaka nahatratra telo ireo maty ary enina mbola mitsapotena eny Moramanga amin'izao fotoana izao. Nidina teny an-toerana avy hatrany naneho ny fiaramiorona ireo mpikambana ao amin'ny governemanta izay notarihan'ny Premier Ministra Ntsay Christian. Horaisin'ny fanjakana an-tanana arak'izany ny fikarakarana ny razana sy ny fitsaboana ireo maratra araka ny fanambarana an-tsoratra navoaka ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Tombanana ho antony loza kosa ny tsy fitondrana fanavaozana amin'ny lamasinina sy ny lalam-by. Izay mikasika an'iny. Fa mitomboisa ny olona tonga manatona toeram-pitsaboana amin'izao vanim-potoana izao. Ny aretenda sy ny aretina mangidihidy no mpahazo azy ireo raha ny nambarany mpitsabo ny fihinanana legioma sy ny voankazo ary ny fisotroana rano matetika no vahaolana narosony izay mpitsabo izay hahafahana miatrika izany. Mpiaradiana Razafitra Manana sy Anjarakodindray no mitondra ny angom-baovao. Amin'ny sivora sasany maraina izao efa maro ireo olona milahatra manoloana ity toeram-pitsaboana iray ity. Vatany iray manontolo tena misy zavatra miseho mipopotra be daholo dia malailay tsy zakany mihitsiny dia aminah la izy tsy matory dia tsy fantatra hoe avy amin'inona izany la izy dia izay nantona nankanesana ety amin'ny dokotera hoe inona ny antony. Ny aretitenda ny tsy fahazakan'ny oditra atsika ireo no nambarany mpitsabo fa mpahazo ireo olona tongato indrindra amin'n'ity vanim-potoana ity.
Mahatonga ny alerzika aloha amin'ny any dia zao andro mangatsiaka izao sy ilay fiovan'ny toetrandro no tena mahatonga an'ilay alerzia, dia mila manao mafana izany ny olona rehetra, dia indrindra rehetra mihina misotro rano, dia mihinana voankazo sy legioma, izay no atao betsaka. Mba hanampiana ireo olona sasany izay tsy manana fahafahana mitsapitena, dia mikarakara fizahapahasalamana maimaimpoana ity toeram-pitsaboana iray ity amin'iny herinandro iny. Izay ny vaovao azona tolotra aloha fa hanaraka dokam-barotra indray isika iverina eto rehefa avy eo. Soranao mbola miaraka aminay ao anatin'ny ity le JT ity, le JT izay anarana ny zanam-pandarana ho ianao mialohan'ny anarana ny mpazapahandray ao arinina izay hozandarintsika ary ho atongontsika ho arahantsika izay ho ianao izay. Tsara kokoa ny pôziny, matevina sy tsara kokoa ny fonosiny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ary dia ny fanisana malagasy izay navoaky ny akademia malagasy no entina aminao anatin'ny ho ianao. Ny izany dia iompana indrindra amin'izay famantarana taremarika rindra tahiry. Izay indrindra satria dia isan'ny vaovao nahoraka sy niteraka resabe teto amintsika tamin'ity herinandro ity ihany koa ny mikasika izay fiovana eo amin'ny famakiana ireo taremarika izay, ary dia ho arahantsika avy hatrany satria dia nisy ny taremarika izay izay ny 8:30 nampamakiana ihany koa ireo olona izay sendra ny fandraisam-peon'ny le JT ao anatiny ho ianao. Raha vadika taremarika izao tompoko ity dia mety hoe firy ny fahitanao anazy? 2018 izany. Sarotra ihany sa mora ilay mamadika ilay izy ho taremarika? Mila miezaka kely izany vao raha vao hoe tsy mikaroka kely izany saina dia tsy talia izy. 8:30. 8:10. Ici, qui va là, c'est détail. C'était comme là. Falloual. 2008. 2008. 2018, ok. 2018. Ok. Rouari, full of all. 2018. Falloual, on a tout gagné. C'est une recherche dans Falloual, mais Falloual. C'était une recherche. Pas ça, mais une recherche ça. Sarotra sa mora ihany? Sarotra ihany, sarotra nahita an'ilay izy ka moa. Ohatra sarotra be ilay izy ka. Mety hoe 2000. Tsy 2018 ve izany? Sarotra sa mora? Tsy dia sarotra ka. Mieritreritra kely fotsiny. 8:30. Sarotra. Tena tiako a. 2008. Ay, fois 8 zany 80. 80,000. Izay no napetraka tamin'iriny ary dia izay koa ny fomba fanisa vaovao zany raha nitarehy marika voaroa aotra ray valo izay tokony hovakiana hoe 2:08. Zay izany ny amin'iny. Eny ary dia ny zanam-pandalana meteo indray no anoizantsika ny fotoana. Le stylo a tsara ny paoziny a ary misy karazany maro. Lexi vao mandray ianao dia ty.
Takzondraire ni endriky ny toetry ny andro amin'ny alahady fahadimy ny volana aogostra ho an'ny eto Madagasikara raha ny marimarina kokoa raha any amin'ny faritra avaratry ny nosy iny aloha ary dia ny masoandro no tena ibana amin'ny ankapobeny anany sapa izany ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro no boendray dia ibalika tanteraka izany masoandro izany ary dia hiakatra hananika moa izany ny 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra Betsiboky iny raha eto ho any any Toamasina indray amin'ny ankapobeny dia ifandimby ny rahona sy masoandro tsisy fiovany loatra izany ny tolakandro eto ampovoantany indray dia izay fifandimbiasan'ny rahona sy masoandro izay hatrany no tena ibana amin'ny ankapobeny ibalika mihitsy moa izany ny masoandro ary tsy dia hitana loatra izay rahona izay raha hidina ny fianaratsoa indray isika ny ilan'ny atsinanana amin'ny ankapobeny dia ahitana sembasembana masoandro rahona ihany azafady fa moromany matsiatra ambony orombe zany hoe ny aty aty ampovoambotany atyany dia masoandro tanteraka tahaky ny any amin'iny faritry tany toliara zany hoe any atsimo hatrany anosy iny dia ibalika tanteraka ny masoandro mamarana ny fotoantsika ary dia ny fandarana pazapa no arahantsika ao arin'ireo dokam-barotra izay fandimbiasana moa izany izay kosa dia mame fotoananao indray ao amin'ny alalatsinainy izao raha ho an'ny logité saingy misy kosa ny fandarana manoka ny sampana fampalalam-baovao ny logité dia ny logité dimanche izany mametraka ny veloma mandra-pioana indray soavamandry ary aza misaraka amin'ny dreamin veloma tompoko veloma tompoko Telma, safidy ko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny logité. Paperline, le choix de votre succès. Hevena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly, no fantenana toy ireo hanim-pitoloham-panjaka. Mankafy ny spaghetti Hevena, eto ampijerena logité.